Vaovao hafa tanteraka kosa indray ho fankaherezana ireo mpanjifa ny Airtel dia misy ny fifaninanana izay nikarakaraina. Nomena ny anarana hoe Mandresy miaraka amin'ny Airtel. Mpanjifa miisa fito amby enimpolo no nahazo loka tamin'ny volana septembra lasa iny ary androany kosa ny nanatanterahana ny fanolorana ny loka tamin'ny fomba ofisialy. Mandresy miaraka amin'ny Airtel, io indray no lalao atolotry ny Airtel ho an'ireo mpanjara mpivarotra afahana spida sy puce. Nanomboka ny volana septambra teo ity lalao ity ary tsy hifarana raha tsy amin'ny volana desambra. Arakaraka ny abetsahany ny fahana spida sy puce, lafo ny mpanjara iray no azony loka. Rehetrarehetra izay mivarotra credi spida sy izay rehetrarehetra mivarotra puce Airtel dia mandray azara ao anatin'ity lalao Mandresy miaraka amin'ny Airtel ity. Fomba filarovana amin'izy dia misy sokajy zany a natokanay ho amin'ny varotra zay ataonareo ho amin'ny spida zany a dia dimialina ariary a mifandraika napoa anakiray na isa anakiray zany hoe raha ohatra zany anao a ka mivarotra spida rechage direkta zany hoe fahana direkta fahana amboany mpanjifa dia un point zay zany hoe raha ohatra anao ka malafo a puce ray a raha ohatra ka malafo puce raika anao a dia deux point zay zany hoe raha puce ray lafinao. Isam-bolana arak'izany dia mizara loka ho an'ireo mpandresy ny Airtel ka ho an'ny volana septambra dia mpanjara miisa fito amby enimpolo no nahazo loka Airtel monei nanomboka teo amin'ny roa alina ariary ka hatramin'ny roa hetsy ariary. Io maraina io notanterahana teny hivandry ny fizarana ny loka. Fotoana ihany koa nahafahany tompony andraikitry ny Airtel sy ireo mpanjara ny fampizara ny fanatsarana ny fiaraha-miasa ity lanonana ity. Amin'ny famaranana ity lalao ity dia loka goavana toy ny moto scooter vata fampangatsiahana fahita lavitra écran plat sy finday avolenta no miandry ny mpanjara zay mahalafana spida betsaka indrindra sy puce.